ampifaliana riavana no ionantsika amin'ny sabotsy toy izao zona fampizara mofinaina azony hoe sakafo-panakony amin'izay sitrapon'andriamanitra ambarany amintsika ho aminareo izy olona voantso malalo amin'andriamanitra ray sy votahiry ho an'i Jesosy Kristy ampitombona ho anareo ne ny famindrampo sy ny fiadanana ary fitiavana. Amen. Sabotsy 20 aprily 2022 manjinantsika aloha efitra manao hoe manazava ampino ny tompo. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Isaoranay ianao Andriamanitro, eny isaoranay ianao, fa akaiky ny anaranao, mitoro ny fahagagana ataonao ny olona, fa ho avy tokoa amin'ny fotoana aho, eny izao ny tsara marina. Miroro ny tany sy ny mponina rehetra eo aminy, nefa izao no nanorina ny andriny. Hoy izao tamin'ny preare, aza mirehare, ary tamin'ny ratsy fanahy, aza manandra tandroka. Aza mananatra ny tandrokareo ho avo, ary aza miteny sasay amin'ny amafisakatoka. Fa Andriamanitra no mpitsara, mampiesitra ny anankiray izy, ary mananatra ny anankiray kosa. Fa izao nambary zany mandrakizay, ka ankalazan'Andriamanitra Jakoba, ary ny tandroky ny ratsy fanahy rehetra ho tapahako, fa ny tandroky ny marina kosa no asandratra. Amen.
ivavaka isika. Andriamanitro, Andriamanitra mazava ianao ary mampiaina ny olonao anatin'ny mazava. Mankalaza sy midera me voninahitra narinao masina izay. Tompo, mahatsiaro teny izay fampanota, ko mandoariko anatrehanao, miaiky ny fahadosoanay rehetra. Mamindra fo aminay ary mamela ny elokay. Fa namasino, midira, manjakaty anatinay, amin'ny fianona ny teninao, ka anamafisanay, avozanay amin'ny finoananao Jesosy Kristy. Aminaran'i Jesosy Kristy ilay tompo mamonjy anay, novanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ity ity ravana malala, dia hitanao ao amin'ny epistily voalohany soratan'i Jaona. Jaona voalohany toko voalohany ny 5 ka hatramin'ny 7. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izao ny teny renay taminy ka mbaranay aminareo. Andriamanitra dia mazava ary tsy misy maizina akory eo aminy. Raha hoy isika mana firaisana aminy isika kanefa mandeha amin'ny maizina dia mandainga isika ka tsy manao ny marina. Fa raha mandeha ao mazava isika tahaka azy eo amin'ny mazava dia manana firaisana isika. Andrahan'i Jesosy zanany no manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra. Amen. Ray masino, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy ilay mpampandresy atsika ny zavatra rehetra satria efa resina izao tontolo izao. Ny finainandronetsika teo ravana, Jaona voalohany toko voalohany ny 5 ka hatramin'ny 7 dia milaza ny firaisan'ny kristianina amin'Andriamanitra. Koa satria miainao ao mazava dia izao Andriamanitra dia mazava. Andriamanitra dia mazava. Ny hoe mazava dia anambarana ny toetra izay mampiavaka azy amin'ny hafa. Masina izy ary marina rahateo. Koa izay miaina amin'ny mazava dia tokony ho toa azy ao amin'izay atao. Sy ambara mba ho vavolombelony mazava fa izy dia mazava ary tsy misy saizina akory eo aminy. Ny 5. Endriky ny fahadosoana ry havana ny ota sy ny aizina. Fa ny mazava kosa dia manambara fahadiovana ara-tsaina sy ara-panahy. Koa mandehany ianao ka izany hiaradia aminao anome fahazavana ho anao. Ny miaina ao amin'ny mazava dia izao tsy mpiomina amin'Andriamanitra izay mandeha ao amin'ny maizina zany. Tsy mpiomina amin'Andriamanitra izay mandeha ao amin'ny maizina. Ambara fa mpandainga sy mpiatsara velatsia ireny, tsy mba velona araka ny marina. Ambara etona ry havana fa tsy misy ifandraisany mazava amin'ny maizina ary tsy hiaraka anao vinona ny akanjo fotsy sy ny loto. Madio ara-panahy Andriamanitra ary tsy ifandray amin'ny olona izay mandeha amin'ny maizina. Izao mandrakariva ry havana ny tsy ifandraisana na iarahana miombona na tsy kombakomba amin'ny maizina fa tsy sitrak'Andriamanitra zany. Mizora amin'ny mazava fa zanaky mazava ianao. Miorena tsara, aza miova, alaviry ny firaisana tsy kombakomba amin'ny aizina fa tsy mamendrika ny zanaky mazava izany. Raisany ry havana dia n'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra noho ny mofinaina nomenao izay manambara ny fiainanao amin'ny mazava satria Andriamanitra dia mazava. Koa tsy mpiomina amin'Andriamanitra izay mandeha ao amin'ny maizina. Tompo, manolotena ho anao izay ary manavao izany koa. Miaraka aminao ilay mazava amin'ny androm-piainanay rehetra dia tao io ny faharoantenanay ho anao amin'ny fiainana ny didiny menao anay. Tompo, vonjeo ny firenenay, iasaony ny osinay. Tao io rehetra manandraikitra amin'ny fitsaboana ka hositranonao ireo marary, ampirezinao ireo manamanjo, anohanareo marefo sikola ihany koa ary amin'jenao ireo mahantra sy sahirana. Tao io ny fiazakazahanay Tompo amin'ny asa izay atao, ny fianarana, eny zavatra rehetra, eo ambany fitahinao, eo ambany fanambinanao. Ny vavakay dia ataony aminaran'i Jesosy Kristy ilay mpanavitra, ilay fanitsangana tamin'ny maty koa ary nampianatra koa ny vavaka manao hoe: Ranay izay izay ny an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo ny an'izy anona sahaza ao anay ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy fa manafahanay amin'ny ratsy. Fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Raisa fonona ry havana ny itsodrana tondrana anao aminaran'i Jesosy Kristy. Ho amin'ny havana rehetra izay iray finoana ny eny fiadanana sy ny fitiavana mba fitokiana fa n'Andriamanitra ray sy Kristy Jesosy Tompo. Ny fahasoavan'Andriamanitra ny omba izay rehetra tian'i Jesosy Kristy Tompontsika
amin'ny fitiavana tsy mety levina. Amen. Teo n'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.